Mpiaro anay. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray. Tonga eto amin'ny fandraisana ny mofonaina isika amin'ity alarobia faha 31 ny volana janoary ity. Misaotra an'Andriamanitra isika mbola velon'aina soamantsara ary raiso ho zava-dehibe ho anao tokoa izany. Alohan'ny hidirantsika any amin'ny mofonaina ary dia hivavaka isika. Ry Andriamanitra Tompon'ny zavatra rehetra ô, Ianao ilay Rainay ary Ianao ilay efa niantso anay zanaka Anao. Antsoinay ankehitriny, misaotra Anao izahay noho ny amin'ny soa rehetra izay efa nomenao anay. Misaotra ihany koa Tompo ô ny amin'ny soa rehetra izay mbola homanina ho anay satria inoanay tokoa fa mahasoa anay izany. Ankaherezo ny fonay raha ampianaro izay hanana faharetana ao aminao ka hahatsiaro mandrakariva fa mahasoa anay ny zavatra rehetra. Mitenena Tompo fa vonon-kihaino anao izahay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Lohateny mofonainantsika androany dia manao hoe handova ny zavatra rehetra isika. Nalaina amin'ny Apokalypsy, toko faha-21 andininy faha-7, manao hoe izay maharesy no handova an'izany zavatra izany, ary ho Andriamaniny aho, ary izy ho zanako. Amena. Tsy maintsy manohitra sy mandresy ny fahotana isika mba hahafahantsika mandova ny zavatra rehetra. Hahazo fifaliana ao amin'i Jehovah isika raha mitandrina ny didiny ary raha manana ny zo maha olom-pirenen'ny lanitra antsika sy ny maha mpandova an'ilay lova mandrakizay maharitra tokony ho antsika isika dia manana an'ilay finoana izay miasa amin'ny fitiavana sy manadio ny fanahy. Anisan'ny fianakavian'ny lanitra isika, zanak'ilay Mpanjakan'ny lanitra ary mpandova an'Andriamanitra tokoa. Mpiray lova amin'i Kristy no ilazana antsika. Handray an'ilay satroboninahitry ny fiainana izay tsy ho levona isika amin'ny fiaviany. Ary tiako izany ho tanteraka aminao sy ho tanteraka aminy tokoa. Hanao ahoana loatra re io fiainana izay tsy izay ho antsika tsy ho ela io e? Tena tsara manko izany. Tena kanto, lehibe sy lalina ary tsy manam-petra tokoa ny fitiavana izay nasehon'Andriamanitra tamin'ny olona. Tsy manam-petra ireo tombontsoa azo antoka ho an'ireo zanak'Andriamanitra, ary mifandray amin'i Jesosy Kristy, ilay izay namerina ny lanitra sy izao rehetra izao izay tsy rava ary iankohofan'ny fo rehetra, irain'ny lela rehetra ny fiderana Azy, ny maha-zanak'Andriamanitra. Mitondra ny anarany, anisan'ny fianakavian'ny Andriana ary miandany eo ambany fanevan'ilay Andriana Imanoela, Mpanjakan'ny mpanjaka sy Tompon'ny tompo. Ilay Zanak'Andriamanitra no mpandova ny zavatra rehetra ary nomanina ho azy ny fanjakana sy ny voninahitr'ireo fanapahana rehetra eto amin'ity izao tontolo izao ity. Tahaka ny naha-teo an'izao tontolo izao an'i Kristy no nampitoetra eto ny mpanaraka an'Azy ihany koa. Zanak'Andriamanitra sy mpiara-mandova amin'i Kristy ireo, ary azy ireo ny fanjakana sy ny fanapahana. Noho ny fiainanao feno fankatoavana dia hanome anao fanjakana eo ambany lanitra rehetra anie Jesosy. Ho solon'ity izao tontolo izao izay efa ho rava ity, hanome anao voninahitra mandrakizay sy fiainana mandrakizay maharitra anie Jesosy, ary hampianatra anao mba hahatrarana an'izany dia hampianatra anao hitandrina ny didiny, hampianatra anao haharitra ao anivon'ny fitsapana rehetra. Ka miaina, aoka hiaina ao ao anatin'ny tontolo tahaka ny efa voavonjy isika, tahaka ny efa nahazo an'ilay fanjakana, mahazo toky fa Andriamanitra tsy mandainga tokoa na Andriamanitra isika fa manome, rehefa manome dia manatanteraka ny teny fikasany, ary tsarovy fa tsy mandao anao ny Tompo fa amin'ny fitiavany feno no atolony ho antsika isan'andro isan'andro. Mivavaka ary isika. Hiranay tsara ny an-danitra ô, mbola fifaliana ho anay tokoa ny mandray ny teninao. Misaotra manome toky sy mampitoetra ny fanantenana ao anatinay. Ampio izahay mba hiaina tahaka ny olona manana fanantenana tsy ho kivy fa hitraka mandrakariva ary hahatsiaro fa efa mpandova ny fanjakanao. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amena.